Faly miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Manaraka tsy tapaka izao fandaharana izao, izay mitondra lohateny hoe Pluie des miracles. Dia hahita fahagagana foana izany ianao dikan'izany. Ny tenako Révérend Médard sy Pasteur Moanaesha moa izany tompon'izao fandaharana izao izay vokarin'ny fiangonana IGP Chapelle. Ny zavatra ny zavatra fantako dia izao, ianao izao mpanaraka izao fandaharana izao an, tsara ny manaraka ny fandaharana tahaka an'izao an, fa tsara ihany koa ny mandeha mankany am-piangonana. Misy olona sasany miteny amiko hoe zay nge mivavaka ao an-trano e, za nge mamaky baiboly e, tsy ampy zay. Na manana mijery télé zay na mihaino radio tsy ampy zay an fa mila mamonjy fiangonana ianao. Ty ny zavatra tiako lazaina, raha olona marary an de mihinana fanafody an mahafatapatatra zavatra sasatsasany izy, fa hoy izy ny dokotera hoe ianareo aza manao dokotera tena, de tahaka an'izany koa Mety hoe mijerijery zavatra kely ihany ianao anaty baiboly any dia hoy izy anao io hoe e ampy izay. Za ndray a maha mpaminanin'Andriamanitra ahy miteny aminao hoe aza manao pasitera tena ianao fa makanisa am-piangonana. Aza manao pasitera tena. Za zany a matetika mahe maheno olona miady hevitra mikasika tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra tsy adi- tsy adian-kevitra fa tenin'Andriamanitra zavatra iainana. Iainana izany tenin'Andriamanitra. Ary ny fandaharana ataoko eto an dia mampiseho miracle foana, fahagagana, fahagagana izany. Tamin'ny herinandro lasa misy zaza fohy kely an, dia fohy kely izy an, dia niraisiko izy an tamin'ny anaran'i Jesosy dia nisintomiko an, dia nitombo ny halavany. Androany koa zany ianao mahita ahita eto karazany roa zany a ny fanasitranana miseho eto. Ny voalohany ny zaza anakiray zany a folaka tanana nianika hazo zany izy a, nianika hazo izy de nianjera avy any ambony izy a de noentina teo amiko teo, tany am-piangonana moa io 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 tantara io zany, misy hazo nitapahan'ny olona zany tao de Tsy mbola voatapatapaka tsara izy dia misy hazo ngeza be izy dia nihanikanika amin'iny ireo dia latsaka izy. Dia nivavahana izy an, niraisiko ny tanany an, dia teo no eo ihany izy dia afaka ilay manaintaina, sitrana ilay zaza. Faharoa koa an, hitantsika eo koa zany an, amin'ny fahagagana faharoa, Olona anakiray efa efatra taona izy voan'ny andro be, toratorana izy, rehefa anontanianao izy hoe rehefa ambony fandriana aho torana hoy izy, de ny tongony izy io koa zany an mivonto marary, mandeha izy an mivembena, tsisy equilibre, azonao arahana eto zany an hoe jerevo ange zavatra misy e, jerevo aloha le anakiray zany an, le zazakely. Inona no marary Ty reverend nianjera be tetsy ambony le hazo tetsy de jereo ny tanany mivoto sady folaka folaka be. Nianjera be tamin'ny hazo tato? Ie. De iny le tanany mivoto. Hitanareo misy hazo notapahan'olo ato an, de de nianjera be teo le zaza. Fa io zaza io nianjera teo fa sitrana izy zao an. Iza ny anarany teo? Mikaela mitodia any pasitera. Mitodia amin'ny pasitera? Eh. Raha vao vava- vavahana, vavahana? Vavaha hoe za hoe? Vavaha za pasitera hoe? Ty an, mikisakisa ange ianao e, dia tsy taloha za akory tsy hanohitra an'ity an, fa misy herin'Andriamanitra mandeha amin'ity tananao ity an, azonao? Dia manasitrana na ny vatanao iray manontolo mitontona tao an, sitrana an, an, an e, ataoko mamay ny diakona e. An? Ataoko ahoana ny diakona? Ataoko mamay ny diakona le tsy mijerijery ankizy mananika hazo. Fa ty tananao ty an, sitrana amizao. Kisikisa ange fa tsy hitan'olo le. Dia tiako amin'ny anaran'i Jesosy a, lasa le fanentenana a. Azonareo zany? Lasa le fanentenana a. Ampiakaro ange iny tananao iny e, ataovy ambony ange iny e. Dia ampidino amizay, ataovy indray mandeha ange, ampiakaro indray mandeha. Mamay sa tsy mamay intsony? Mamay. Mbola mamay? Andraso ary. Andraso, andraso a, tsy kasiko, kasiko kely fotsiny an, de lasa le mamay am'zao. Lasa le mamay am'zao an, mahavita milefitra tsara amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy an, amin'ny anaran'i Jesosy an. Mitohy ny maratra rehetrarehetra, ny hoditra miverina amin'ny toerana, ny fanahy mitondra fanaintaina miala amin'ny anaran'i Jesosy. Ampiakaro indray ange io tananao io e, tsy tazomina intsony, tonga dia ampiakarina fotsiny. Andraso ange a, tsy mila tazomina amin'ity fa mety io, ampiakaro fotsiny a, izy irery, alefaso, alefaso e, ampiakaro ange. An? Tsy mahay. An? Tsy mahay raha atao ataovy ampiakaro amin'ny tanana anankiray iny ary jereko e. Eh, dia ampiakaro ampiakaro koa ilay anankiray. Alefa. Malal mamay ve izy atao ohatran'izany sa tsy mamay? Mamatony. Mafy be? Ny mamatony. Mafy mafy be? Ny mamatony. Tahian'Andriamanitra e! Ma- Mandehana amizay nge e! Mandehana anao irery mandeha azo tazomina, mandeha tsara, mandeha. Dia miverena indray. Miverena. Aza tazomina ilay tanana mamay, aza tazomina, mandehana amizay. Tsy tazomina iny an! Tsy tazomina iny an! Mandeha ihany, mandeha ihany. Mandeha ihany, dia miverina amizay. Avia nge ianao e! Avia nge anontaniana e! Anontanian'i Révérend. Mbola mamay sa tsy mamay intsony? Tsy mamay intsony. Tahian'Andriamanitra. Aleloia! Mba amizay mipetraka tsy manimba intsony iny. Hitanao amizay zany an, fa le zazakely zany an, le tanany tsy manentena intsony, tamin'ny voalohany an, eh marary be izy iny de avy eo de nibateny amin'ny tanany faharoa, fahatelo izy an, afaka mandeha tsara izy an, tsy tazomina iny tanany iny an, iny zazakely tsy mandainga izy nilaza hoe tsy marary intsony.